vaovao maraina eto amin'ny radio antsinifa isaka ny fito ora soefany ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Besoin d'infos, un CIV Radio. Tomklasy tonkvavy ny fotoana ny fampalalam-bavao eto amin'ny radio antsiva omena no vetrany ireo alohateny tafakatra 80 ireo namony any ary 3 mbola tsy tapopoka vokatry ny orambeny kija sy fandalovan'ilay rivotozaka manera ny tatitra farany avy amin'ny brao nasionaly mitantana ny loza sy ny tandindoza na ny BNGRC tsy isy kosa ny fiforonana andro ratsy mety akasika ny Madagasikara mandritra iterinandro ity hony avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Fa mpisotro vavy iray no maty voatsindrona antsy teny an-tsena tany Anosibe ny farany herinandro teo nipotsaka hatramin'ny tsinainy. Efa mamokatra menaka ny ozina manodina soja sy voanjo napetraka atao amin'ny distrika an'Anjorobe mamokatra voanjo 5,000 tonna sy soja 7,000 tonna isan-taona ny distrika an'Anjorobe. Ireo olana ara-politika nisy teto Madagasikara kosa no tena namotika ny kompanian'ny Air Madagasikara ho ny syndikan'ny mpiasa. Talata faharoan'ny volana avrily taona 2022 miaraba tompoklasy tongovavy no manasanao ampanajana naraka ny fampalalam-bavao eto amin'ny radio antsiva amin'ity maraina ity. Ny namana Tahiry Ramilinjatovo no mikirakira ny lafiny ara-teknika. Faly ajanana kosa no eto amin'ny fanolorana avy hatrany dia ny vaovao vokatry ny takaitra navelan'ilay rivotoza agamane sy ny orambeny kiza no anokafantsika ny fampalalam-bavao amin'ity maraina ity raha ny tatitra farany zany voaray avy eo anivon'ny brao nasionaly mitantana ny loza sy ny tandindoza dia misy 80 ireo anamony any vokatr'izay fandalovan'ny rivotoza izay ny iray tao Manakaravaratra, ny 7 tao Maroantsetra, ny iray tao Tomasina faharoa, iray tao Vavantenina, iray tao Ambilobe, dia iray tao Atsinanana faharoa, iray ihany koa tao Antala ary roa tao Sambava, ny 3 tany Voemara arak'izay tatitra izay hatrany. Telo kosa ireo mbola tsy tapopoka raha toa ka efa hita ary avotra soamantsara ny iray tamin'ireo tsy tapopoka zany ka manaratra iray tao Antsiranana faharoa, ny iray tao Antala ary ny iray ao Sambava tamin'ireo mbola tsy tapopoka ireo. Faritra efatra moa no voakasika tamin'ity rivotoza ity dia ny faritra Analanjorofo, ny faritra Diana, ny faritra Antsinanana ary ny faritra Sava. Ho an'ireo atrabona kosa dia efa mahery ny 7,000 sy 8,000 ary ahitana tokantrano mahery ny 7,000 sy 8,000. Ho an'ireo olona tsy maintsy nafindra toerana kosa dia mahery ny 7,000 sy 8,000 ary ahitana tokantrano mahery ny 8,000 sy 5,000. Mipetraka amin'ireo site hébergement zany misa 8,070 araka ny tat ny BNGRC hatrany. Misy ireo trano zany dibotra ny tanteraka mahery ny 3,800 sy 8,000 raha toa ka 7,070 kosa ireo simba tanteraka. Ankoatr'izay ny tanimbary dibotrano dia mahery ny 7,000 hektara raha toa ka misy koa ireo ahitana fasika zany tanimbary ahitana fasika mahery ny 7,000 hektara araka ny tatitra hatrany. Ankoatr'izay moa dia misy ihany koa ireo lalana fatapahan-dalana araka ny vokatry ny
fandalovana izay arivodoza sy ny orambe ny fanisy izay raha ny tatitry ny birao nasionaly mitantana ny loza sy ny tandinidoza hatrany mivoatra hatrany moa izay antontany isa izay ka andrasana no mety mbola fivoarany eo ny efa misy miresaka amina fivoarana amina namony aina misy efa tafiakatra hatrany amin'ny 70 fa andrasana kosa ny tatitra ofisialy avy amin'ny birao nasionaly mitantana ny loza sy ny tandinidoza fary ny voaray atreto aloha dia misy 80 ireo namony aina izay fa ny azo avy hatrany distrika Nambilobe izay trabona vokatry ny fiakaran-drano tamin'ny fandalovan'ny rivodoza Gamaneny filoham-pirenena Andrajoelina tao aorianina metrahany ny fihezam-boninkazo teny amin'ny fasan'ny mahery fo mozole tamin'ny 25 ny volana mars 30 teo nambarany fa na dia nisy aza ny fandaharam-potoana ny tokony ho an'ny moramanga dia najanona izany noho ny fisian'ireo amponina mila fanampiana tao Ambilobe laharam-pahamehan'ny fanjakana ny famerenana amin'ny laona ny fiainan'ireo mponina tozaory ny ampahany tamin'ny lahateny nataon'ny filoham-pirenena Andrajoelina nandritra izany. Voa nare ny voina sy ny takaitra izay napetraky ny rivodoza maromarina kokoa de zay nitondra rano mahery de mahery nanondraka an'ireo tanimbary sy fambolena maro fa indrindra ny sy fianakaviana maro no nafoy sy maty tao anatin'izany dia tsy nitombona ny teny fa hatramin'ny alina mandra-patonga ny andro any dia ny ray fo taminareo tatia avaratry ny nosy fa indrindra ianareo eto Ambilobe eto Ankarabe andro any dia fa 50 ny volana martsy zany hoe andro natokana ihany koa ankalazana an'ireo tolom-panafahana nataon'ireo tontia tanindrazana teto amin'ny fireneny ny programa zay napetrako dia hoe rehefa vita ny fametrahana ny fehezam-boninkazo fanamariana n'izany tolom-panafahana natao teto amin'ny fireneny zany teo amin'ny mozole tao Antananarivo dia tokony nandeha tany Moramanga ary efa vory ny fanomanana sy ny vahoaka tany a andray an'izany fankalazana izany nefa nanapa-kevitra hoe misy vahoaka ao anatin'ny fahasairanana ary tena ianareo eto Ankarabe akaiky ny foko de noho izany tsy nandenaka ny Moramanga fa aloko a naketo Ambilobe a amonjy anareo a satria akaiky ny fokonareo a tiko anareo a ary avako ianareo zavatra hita sy zavatra tsapa de tena namela takaitra be tokoa itia rivodoza Gamano ity satria dia betsaka teo de nandeha zay tany amin'ny fokontany maromaro teto Ambilobe teto betsaka ny olona mbola tavelany anatin'ny rano betsaka ny biby fiompy izay lasan'ny rano sy maty ary nisy fianakaviana izay maty mihitsy tao anatin'izany ka eto dia miray fo tanteraka amin'ireo fianakaviana izay namoiavana ary indrindra mankahery anareo tsirairay avy araka ny teneniko hatramin'izay dia ny hoe amin'ny fotoana tena sarotra toy izao a no ahitana iza no tena ray aman-dreny iza no tena namana ka izay mpitondra fanjakana ny tenako manokana dia akaiky anareo a arti anareo zay ny zavatra natao hoe ahoana ny fomba atao mba amerenana amin'nyloany no farak'izay aingana ny fiainan'ny mponina tian'ny varatra ny nosy a ary tafiditra amin'izany ianareo teto eto Ambilobe. Misy hatrany ny fiakarany vidin'ireo entana ilain'ny mponina amin'ny andavanandro rehefa misy ny fahatapahan'ny lalana ka nitondra fanampiana ho andrehitra bony ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nojerena manokana tamin'izany ny vidin'ny vary izay tena nampitaraina ny mponina. Dia tetezana anakiroa de tapaka no entin'ny rano avokoa ao a ny tetezana ao Ifasy izay mandeha mankany Abanja ao a ny tetezana Mahavavy izay avy Antananarivo sy afahantsika ihany koa mandeha mankany Antsiranana nana Diego noho izany a raha tsy vitantsika aingana ireo tetezan'ireo dia hiteraka fahasairanana goavana ho antsika rehetrarehetra satria hisolotra ny vidinentana ho sahirantsika amin'ny fifamezivezena ka noho izany a zay ny natonga nitondrana ny ministra ny travaux publika aty hoe tsy maintsy atao farak'izay aingana ny famerenana an'ireo tetezan'ireo na zany aza nefa irahantsika mahafantatra fa sarotra satria tetezana somary lava de lava izy io ary misy ary ny tsovitana pombele zay vitana pombele a de ho alaintsika aloha ary ataontsika zay atongavany pombele farak'izay aingana amin'ireo toerana ireo hatramin'ny omaly de efa niasa ihany koa fa ny zavatra vaovao tsara aloha dia efa misokatra ny lalana makany Antsiranana ankehitriny makany Diego zava-dehibe zay satria mba hahafahatsika mandefa an'ireo entana mandefa an'ireo vokatra miditra avy Antsiranana ary mba tonga maketo
ambilbe. Ni fangatatsika maro teo dia anisan'ny zany ny jirama. Ankehitriny tokoa dia tapaka ny jirama efa nandritra ny andro maromaro izay ka efa tonga eto ny renfort ny piasan'ny jirama ka ny zavatra ho ataontsika ny tapany atsimo dia rapitra zany mandeha ary ny tapany tsy maintsy ataontsika mandeha io ny tapany avaratra kosa dia jerevantsika eo angambany fa tsy maintsy atao raha farafantarany dia afaka pitso zany mandeha ny tapany avaratra ihany koa ny ilana atsimo zany efa misy mandeha zao fa zao ny zavatra lehibe ny zavatra tsy maintsy ataontsika farak'izay aingana dia ny voalohany aloha ny vidy mary ny taraina daholo ny olona rehetrarehetra zay ny lalovako rehetrarehetra eny ambony tômôbila dia mosary président lafo ny vidimbary ary misy ary ny tsy mahita vary mihitsy marina ve zany ohatrinona zao ny kapoaka ny vary 1500 ariary fa teo aloha ohatrinona 600 ariary 600 ariary fa zao izy ohatrinona 1500 ariary fa teo aloha 600 ariary zay le izy zany 600 ariary teo aloha fa zao 1500 ariary zay loha izy de zao ny ataontsika ary efa misy camion anakiroa ao de amidytsika 600 ariary fa tsy amidy 1500 ariary efa manodidina ny 350 sivanjato sy roa arivo sy efatra alina ireo trabony tao amin'ny distrika ny Ambilobe vokatry ny fiakaran'ny rano raha nitatitra nataony tompony andraiky mpanjakana tao an-toerana efa misy ny toerana manokana ahafahana nandray an-tanana ireo trabona amin'ny fanampiana ara-tsakafo sy ny fitsaboana ary raha ntsika to zao nitatitra nataony tompony andraiky mpanjakana tao Ambilobe raha ny distrika ny Ambilobe manokana ny koragniny monsieur le président dia 42913 ny traboigny jiaby eo ny commune ambony vohitra eo ny commune ambany vohitra ny commune ambony vohitra dia 9620 ny ato anatin'ny site d'hébergement izay ny raisintsika hantanana personne ao zany ny zaza ao agny agny amin'ny exacte 3000 eo zany ny famille misy exacte misy liste agny ya ny ato jeudi 524 personne ny ato eo 120 famille eo zany ny ato 120 famille ny ato ny antsasa manila anazy ny vehivavy aman-jaza jiaby zegny ny ato manana lista ary efa natolotra monsieur le premier ministre izy ny lisitra ny ménage ato anaty ato ya zay zany ny trabogna eto fa tsara zegny ampafantariko foagna fa manana site henigny site d'hébergement henigny atsika eto an-tampotananany Ambilobe ny amin'ny ilan'ny hato efatra zegny ny site d'hébergement tsika de amin'ny ilan'ny ampitany zay nampisarahan'ny rano ty hoe ty tapaka ty misy site anakiroa koa zegny agny ambadika agny monsieur le président ary agnatin'zegny zegny maro ny tratrany tsy fahasalamagna raha agnamiatontanisa foagna zegny zay eto zay voanazo eto 20% ny isan'ny olo narary ary nahazo fitsaboagna maimaimpoagna zegny tao agnatin'ny fotoagna ndray handra zay zegny nandraisagna ary mbola mitety sity hegny zegny ny ireo amin'ny fahasalamagna magnamia tolotra maimaimpoagna ary eto dia mankasitraka mankateligny ny fitondram-panjakagna ary tsy vitan'izay tolotra fahasalamagna zay koa fa mba nanoagna nagnampy hara-tsakafo atsika satria nanomboka tamin'ny 27 mars efa aligny tamin'ny raha tsy diso za tamin'ny folo aligny efa nanokatra site d'hébergement tsika ary nandray olo an-tanana nomena sakafo izy vaovao ny toetry ny andro kosa tsisy ny fiforonana andro ratsy mety akasika an'i Madagasikara mandritra ity herinandro ity raha nynambarany teo anivony sampana mpamantatra ny toetry ny andro ny tsioka ny varatra aza malefaka tsy ho maro toerana indraindray ny motsiraka atsimo atsinanana sy afovoan'ny atsinana nosy no hamaritra ny toetry ny andro amin'ny fiandohan'ny herinandro amin'izao fiandohana izao zany saingy malefaka kosa nefa izany manomboka amin'ny fisasahan'ny herinandro etsakela ny tombanana ho betsaka kokoa ny rotsakorana indraindray ao amin'ny vadivavy ny fitovinany ary atsimo atsinanana anorana malefaka ny atsinanana
Diana Sambrano ary any madidina itolagny aro raha toko andrahona na anjombona mety arana erika manify indrindray amin'ny ilatsinana ny avotany iamaina miandalana kosa izany manomboka amin'ny fisasahany herinandro ho an'ny maripana kosa dia isy fidinany ny maripana ambony indrindra an'ny afovoany atsinanana sy ny ilany atsimo atsinanany madagasikara saingy akatra tsikelikely kosa nefa izany manomboka amin'ny fisasahany herinandro ary raha tsika to zao ny resaka nataon'andriamatoa lahatra mampionona teknisiana amin'ny famantarana ny toetry ny andro mbola azo vahana hatrany ny varatra azy hatramin'ny alarobio amin'izao fa iamalefaka miandalana kosa zay ny alakamisy mankany amin'ny aran'ny herinandro ia tombanana mbola ho betsaka hatrany ny rotsakorana any amin'ny morotsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana misy ny fampitandremana mahakasika izay mety ho fabetsahan'ny rotsakorana izay satria mety manodidina amin'ny 70 hatramin'ny 80 milimetatra ny tahan'ny rotsakorana ao anatin'ny 24 ora monja fampitandremana amin'ny lokomena manomboka anio 2 aprily hatramin'ny alakamisy maraina 4 aprily ho avy izao ho an'ny distrikan'ny nosy varika mananjary manakara vohipena farafangana ary vangaindrano entanina mponina amin'ireo hatoerana ireo mba hiomana amin'izay mety ho fabetsahany rotsakorana izay ho an'ny vaovao hafa kosa indray no iziantsika ny fampahalalam-baovao ny trangam-piarahamonina ny aran'ny tsindronatsy ny nataona lehilahy iray teny an-tsena ny mpisolovavy iray tany anosibe tamin'ny sabotsy lasa teo loka ny kibony ary nipotsaka ny voaka mihitsy ny tsinainy tsy tana ny hainy taoreny izay fa voasambotra teny ihany kosa nefa ity lehilahy namono ity nitangoroana ny olona saika niaran'ny fitsaram-bahoaka izy saingy tonga zany ny mpitandro ny filaminana ny an-tsena atao amin'ny bazary kely andava tokotoko toy ny olonrehetra ny lehilahy iray 23 ny maraina ny tokony tamin'ny sivora tamin'iny sabotsy iny zany mpisolovava miasa ho anosy be izy raha ny ny feno arivatsinanana kosa no fiaviany araky ny fampitam-baovao tsy nanampo ny nahazo azy ity lehilahy ity tamika teo tsy nisy resaka na fifandirana fa avy hatrany dia notsindromin'ny lehilahy iray tamin'ny antsy ny kibony nioraka mafy be ny rehetra natazana izany atranga izany nandrika teo ihany koa ny ra teo ampanaovana ny hetsika fanaraha-maso sy fisafoana ny polisy no naharai ny antso momba iotrangana afandratrana kalamanjana io tonga teny an-toerana izy ireo ka voalaza fa saika mbola anindrona antsy olona hafaindray ity lehilahy namono ity araha ntsika eto zao ny resaka nataon'ny commissaire de police nosy be anandrimato rakoto Thomas Richard ary tamin'ny tokotokony tambaly fantany zany a dia nahazo antso izahay eto amin'ny aty amin'ny komisariat nosybe fa misy olona voatsindrona meso voatsindronantsy a tao amin'ny bazary io dia avy atrany moa zahay dia nandeha ny intervention a nandeha amin'ny toerana io rehefa tonga teo zahay a dia maro be ny olona mitangorona ary olona nanindronantsy io a dia mbola nitana meso tana antsy izy tao bazary tao a naika mbola anindrona olona hafa koa ka nohony fa nohony zahay tonga malaky zany a ny intervention nafana maîtrise azy izy de mbola namaly ary hitatsika teo ary hitatsika koa eo amin'ny sary io a fa de mbola misy meso ka voatery zany zahay a tsy maintsy namoaka azy a mba elana amin'ny fitsaram-bahoaka dia metimety amin'ny hôpitaly izy satria anisan'ny vidona teo amin'ny fanaovana ny intervention ny indrikely nampalahely dia le olona voatsindronantsy zany a araky nitatsika teo dia namony ainy ka dia eto zahay dia mbola manentana ny vahoaka eto nosy be a mba hiaraiasa mpitandro filaminana fa izavatra ohatra n'izao mihitsy a ilaina am'la intervention malaky a le fiara-miasa mpitandro filaminana efa ny polisy pirenena manerana madagasikara dia manomana etsika opération atao hoe sarotra afahano izy antsika kosa ny fampalalam-baovao araky ny ambara atao anatin'ny lohateny teo dia ireo olana ara-politika nisy teto Madagasikara no tena namotika ny kompania ny Air Madagasikara ho ny sendika ny mpiasa ireo mpiasa hatrana nefa no tena lasibatra amin'izany ka isan'izany izao a ny fampianana ny isan'ny mpiasa no ny fatiantoka araky ny ambara ny tale generaly ny Madagasikara Airlines hoy Andriamatoa Alain Rabetrano filohan'ny sendika ny mpiasa araha ntsika toy izao zay a raha mahafantatra fa ny tena resaka be mandehake de zao hoe kelibalitika ny isany ny vitsy ny isan'ny fiaramanidina miasa ao amin'ny Air Madagasikara
de hoe be loatra le mpiasa inge fanekena manaiky samy manaiky daholo be loatra le mpiasa fa tsy avy amin'ny mpiasa inge korony natonga an'izao fahasairanana zao e be de be ny fitantanana ny fandimbidimby teo oka ho samy responsable daholo ny tsirairay avy a fa lay mpiasa zany am'izao fotoana zao lasa iaran'le olana nanomboka izy io efa zay koa anaro nanomboka tany amin'ny 2009 zay ngefa nanao conférence de presse efimpiry zay ny problème politika teto Madagasikara anisan'ny tena namotika ny ery Madagasikara nandeha tany amin'ny 1991 niresaka tamin'ny tolona tamin'izany nandeha ny 2002 tamin'ny 2002 zany ny tena nandraingiraingy mihitsy ny ery Madagasikara niditra 2009 mbola problème hitanareo tsara reo herbus ny ery Madagasikara reo nge zao ao pisto fotsiny zao en de iteny amintsika zany zao iza zany zao ny tena responsable amin'izany zavatra zany en tonga indray a miaraka tamin'ny ery austral moins 80 million de dollars ny afarany zao ndray tsika eritreretina hoe ampandroso be ty zavatra ko ty pcap ty na le hoe mifananganana Madagasikara Airlines afaka manontany ny tompona ndraiky teo amin'ny ery Madagasikara Airlines nareo hoe ohatra ny ahoana zao ny situation financière n'le orinasa sahirana ny orinasa am'izao fotoana zao ary matoa sahirana ny orinasa misy fahasairanana rabola zany zay le izy efa raha mahafantatra fa arakaraiky reny zavatra vaovaona voaka anareo mpanao gazety reny après ny conférence de presse nataon'ny talet général ny Madagasikara Airlines a dia tsy maintsy mba nyresaka ny mpiasan'ny ery Madagasikara sy tsaradi sady dio tsara fa mbola mpiasan'ny ery Madagasikara tsy saradi tompoko a izahay mbola tsy nanasomi zay a contrat définitif tany amin'ny Madagasikara Airlines rehefa mieritreritra ny hoe anala mpiasa na hoe anao réduction avec consensus na tsy consensus dia tsy maintsy miaiah ny mpiasa amin'ny hoaviny izay a ny antony vorinay androany hoe mba inona kosa ny teny avatia amin'ny mpiasa tsy hevitra avatia amin'ny mpiasa entina iatrehana n'izany a mety ho fanalana mpiasa zany nanatanteraka fivoriana andiniana ny fepetra tokony ho raisina manoloana n'izay fampianana ny mpiasa izay ny syndika tamin'ny farany herinandro teo dia ny voro zay a nandinika hoe inona ny condition antsika satria raha ohatra ka mametraka ny orinasa hoe tsy maintsy anala mpiasa dia ny mpiasa tsy maintsy mandinika hoe inona kosa ny condition satria raha condition avy any amin'ny mpampiasa fotsiny no milatsaka de ny condition aty amin'ny mpiasa koa tsy maintsy mba misy de hoe zay no nyvorinay teo hoe andeotsika mba andinika no avitsika satria tsy fantatsika nge raha ohatra ka 50 isanjato amin'ny mpiasa ohatra voatera tsy maintsy miala iza no mandeha makany amin'ny Madagasikara Airlines iza no miala ary le Madagasikara Airlines ave raha araky ny vaovao reanareo reny hoe mbola ao anatina fahasairanany tanteraka dia ohatrany ahoana zany ny condition iainan'le mpiasa rehefa après na ny mpiasa mijanona makany amin'ny Madagasikara Airlines ary a mbola tsy maintsy jerena ihany koa ny condition satria reny olona reny rehefa anao signature définitive ny contrat ny mankany amin'ny Madagasikara Airlines a de tokony mba misy garantia amina zavatra na asa na tazominy a na ancienneté na salam'izany anoizantsika ny fampahalalam-baovao efa mamokatra menaka ny ozinina manodina soza sy voanjo napetraka tao Anjorobe tafiritro anatin'ny tetikasa taniketsy indostrialy ampamokatra soza betsaka indrindra ny distrikan' Anjorobe raha ny eto amin'ny faritra Analamanga afa-pasahiranana ireo ampamboly satria anatsara ny vidin'ny soja sy ny voanjo ny navitany ny ozinina mpamokatra menaka hoy ireo mpamboly avidin'ireo mpanangomokatra mora de mora ny vokatra hatramin'izay rehefa tonga ao amin'ntsenana Anjorobe arahantsika ary ny fanazavan'ireo mpamboly teo amin'ny fanadadianynjaka andrenavonisoa ny ambanivohitra mitondran'izay fa mbola miezaka mitondra eo Anjorobe zahay satria mbola lavitra ezaka ny itondrana frea makany Antananarivo dia misy mpandray eo Anjorobe a de tena mora de mora ny andraisany azy ka nefa mo ho anay tantsaly izy tsy afaka zavatra kely mbo ilainay nefa mbola elan'ny fre miamakany Antananarivo de tsisy hoanay zany fa ndraindray mety eo amin'ny arivo sivinjato latsak'izay ara mbola andraisany any klo zany any amin'ny 500 ary mifarafaharatsiny zany ryezika zay a ny taraina anay tantsaha mihitsy a amin'ny mpitondra mahefa mbo hitsinjovana anay tantsaha tena faly de faly tokoa izay tantsaha manoloana n'izany zavatra zany satria nojeren'ny fanjakana ihany tokoa izay tantsaha tsy mbana lavitra ny atao hoe eo amin'ny fitondrana ny vokatra
de a tena fali zai, andrindrindrina eto amin'ity toerana fokontanina tsirindranty komina Jorobe no nametrahana anty ozinina fanodinana menaky tikatra dia faly izay ary tena miezaka iezaka izany izay anatsara ny fambolena satria efa ety toerana ato anatin'ny komina Jorobe misy anay mihitsy moa izany ny atao hoe ity ozinina ity fa ny zavatra tena mba angatahanay mafy amin'ny fitondrana dia ny mba hanampiny anay tantsaha eo amin'ny resaka masomboly a indrindraindrindra ny zezika ny fitondrana azy moa dia fetia toerana tsy dia lavitra intsony tsy mandeha kilômetra maro intsony izahay a fa teny fetia toerana mamokatra voanjo 5,000 sy 1,000 taona sy soja 7,000 taona isan-taona ny distrikan' Anjorobe afaka manodina voanjo 500 kilao isan'ora ka mamokatra menaka 300 litatra isan'ora ny milina ho ny fanazavana entim-pitantana ny orinasa Randimby Mamisotoky. Ny usine mamoaka menaka eto Anjorobe izany a izay usine izay natolotry ny fanjakana tamin'ny alalan'ny tetikasa Odof ho an'ny distrika ho an'ny faktory ka voafidy ny distrika Anjorobe hisetraka ny misy machine na usine fanaovamenaka. Ny antony mahatonga an'izay moa dia ny fananan'ny distrika Anjorobe soja sy voanjo anisan'ny betsaka indrindra mamatsy ny tsena eto Madagasikara izany satria dia mahita 70-80,000 tonne ny production annuelle ny soja raha ohatra ka 15,000-20,000 tonne ny production annuelle ny distrika momba ny voanjo. Dia izay no nahatonga ny fanjakana ny fantina anome ny ozinina fanomenaka ho an'ny distrika ny Anjorobe. Ny fomba fiasan'ny ozinina izany atreto dia miasa izy a mamokatra amin'ny alalan'ny voanjo na soja 500 kilao no totoiny isan'ora mahavita mamokatra menaka hatrany amin'ny 300 litatra. Ao anatin'ny iray volana angambany dia iroso tanteraka isika amin'ny famatsiana ny distrika sy ny faritra hafa ny menaka izay eto toerana. Ny mahatonga an'izay moa dia ny fanomanana ara-teknika sy ny fandaminana eo amin'ny fitadiavana ny mpiasa izany ny mahatonga an'izay fiampotoana iray volana izay. Maro dia maro ny kooperativa ato anatin'ny distrika dia efa tena miara-miasa any amin'ireny izahay amin'ny famatsiana ny vokatra izay ilain'ny orinasa. Atao izay tsy hahafaty antoka ny tantsaham-pamboly toraka izany ihany koa ny mpandraraha ary ny fanjakana mizao fametrahana ny tanikety sy indostrialy izao hoy ny ministry ny famporoporopoana ny indostria sy ny varotra Andriamatoa Edgara Razafindravara nandray fitenenana nandritra izay fametrahana ny milina izay rahantsika toy izao. Andeha nivokatra izany amin'izay le tantsaha tsy matiatoka tsony zay zany le politika atao mihitsy zany a zay tsy mamatiatoka ny tantsaha fa mba azahoan'ireo tantsaha reo tombony zay le lakile zany zao amin'ny fampandrosoana sao de tsy hitantsika tsara lizy a fa andraindray mantsy tsy varimbarinny lavitrasika de tsy hitantsika le tantsaha malagasy za zao ohatra rehefa tenenin'ny olona hoe anga ministra aonty ianao ministry ny vary eny oa fa za kosa tsy apidina ny vidiny vary ny tantsaha na tereny lahary tsy mampidina fa voalohany hiakatra ny vidiny vary ny tantsaha raha mampony vary tsika tya 80% ny malagasy mampony vary a ahoana moa nampidinanao ny vidin'le vary ny tantsaha mari sa tsy mariny a zay ny lakileany fa ny zahatsika ny zahatsika raha te hitsinjo ny mpihinany tsika ohatra zao misy tanàna betsaka zao zao am'izao fotoana zao betsaka misy cyclone any avaratrany a de miakatra itsinjo ny vidin'ny vary vo malitra io tany amora feny be eo moa ny deuxième commerce dia misy mpanarotra misy moa mpanarotra foana misy raha tsy fanatsiny dia miazakazaka aingan'izay zao a miaraka amin'ny SPM tonga de mandefa vary any am'la toerana mba tsy hiakatra ambony be loatra mba tsy hafaty ny mpihinana de izao koa ny zahanay am'izao fotoana zao eran'ny Madagasikara eran'ny Madagasikara ohatra zao hoe miakatra ny vary any hitanareo any amin'iny faritra andrefana sinsisy iny a dia rehefa miakatra ny vary any amin'ny 600-650 ariary ny kilao tsy mety zany ambany loatra de izahana zany a alaina le vary any a alefa any amin'ny tany somary avoavo ny vidiny amin'izay mba tsy maty le tantsaha sady mba tsy voko le mpihinana zay zany ny lakile zao fa tsy hoe manafatra vary vo androany mihitsy ny filoham-pirenena ny teny a fa hoe tena miatsara ny ekonomia antsika ny volantsika mba tsy de nitotongana loatra izy tatoato satria mba asa 4,000 mahery kely eo ny dolara 4,000 mahery kely eo koa maherihery be eo ny euro fa mba efa nidina efa mba nitsara zany ny volantsika ny antony de zao
satria tsika efa manomboka tsy manafatra menaka dia tsy mampiasa volam-bazaha tanareo zay le izy nge zay le izy zao koa tsika fa tsy manafatra loatra zay zao na ny vary ary a efa nahena tsikelikely ny fomba fanafarana vary taloha izy matratrany amin'ny 400-500,000 tonnes afarana avy any velany any dia rehefa manafatra vary any ngenao dia le tantsahany zany mazo tombony dia tsy mety fa ezahana zany a ary efa miezaka mafy mihitsy ny fitondram-panjakana am'izao fotoana zao amjery aingana ny afahana mampiakatra ny rendement l'hectare zany hoe raha mamboly tsika de mba tsy une tonne 500 na 2 tonnes tsony a ny vokatra vary ataotsika fa mba mety hoe 3 tonnes 4 tonnes 5 tonnes tsy ela kory lafomba vao hafa kosa indray no anoviantsika ny fampahalalam-baovao araka ny efa fantatrika tamin'ny faraparany herinandro teo dia naongana tsy hosolom-bavim-bahoaka tsony ramatoa kristina razanamahasoa araka ny fanapahana navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana tamin'ny 28 ny volana marsa 2024 toraka izany ihany koa naongana tsy olololina andriamatoa razafimahefa herimanana araka ny fanapahana hatrany nataony fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana tamin'ny datin'io 28 ny volana marsa io ary misolotoerana azy andriamatoa sylvain rabetsarona araka izay fanapahana izay nilaza moa ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana fa atsy afaka anao fanehokevitra momba ny didim-pisarana efa nivoaka ny mpitsara tsy fomba izany hoy andriamatoa florent rakotoarsoa filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana raha ntsika to zao ny resaka foy nataony momba izay fitsarana na fitsarana avy mba lalam-pandrenana io na fitsarana naiza naiza dia tsy fomba fanao ny mpitsara ny manao kômantera apahabe maso mikasika ny didy zay navoakany fa raha ny fanontaniana rehetra zay apetraka reo de efa ao anatin'io didy io zay mipetraka any amin'ny sitanay a zany didy zany a ka miangavy anareo mpanakavazety a mba hamaky an'io fa za de tsy manana kômantera atao mikasika ny didy zay navoaka manana ny fahaiza manao ny mpitsara malagasy ho kosa ny filohan'ny anteny merandolona ny jeneraly richard ravalomanana raha nanontanin'ny mpanao gazety any koa momba amin'ny raharaha makasika izay ndeha ho arantsika toy izao ka tsy tokony ho ambaniana hoetra ny fany hoekevina fantanareo inona ny nataony a tamin'ireny aloha fifidianina reny de tsy takisa hoetranareo fanotena ti aoko zany nefa nareo ary mahafatitra zavatrasaseo tsisy zany fa tsika raha mbola aza tao de atao zay avanina amin'ny olony rehetra za kristianna de zay ny any teny atao a tsika koa nefa tsy maintsy manaraka ny lalàna misy zany misy lalàna mifehy a ny ao amin'ny atopo politika misy lalàna mifehy ta Madagasikara de zay fotsiny no raha ary za miteny anareo fa tsy anjy fa mpitsara atsika mahay mpitsara atsika reny le communauté internationale rehetra tamin'ny tonga to amiko tao hoe miresaka kritika na droit izy de jerevako ny diplômany a ma maîtrise fotsiny ary tsy droit koa ry ary no ataony ny atsika manana doctorany atsika ny anatra tany france ny mpampianatsa ny mpitsara atsika fa tsika manaiky ambaniana zany de zay mahavoa atsika io fa mahay mpitsara atsika fa aza manaiky influencena anina zany nareo raha tsy ivina atrano tamin'ny datin'io 28 ny volana marsa 2024 io tonga teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ramatoa kristina razanamahasoa saingy tsy nanatrika ny fitoam-pitsarana teny an-toerana fa teo an-tokotany ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana izy no niverina nanatitra ny taratasy fiarovantenany raha ntsika teo zao ny resaka nataony nandritra izay ny fanatrehana ny fitsarana de midika fa manaiky ny fandikan-dalàna izay nampiarina amin'ny fiatsoana ray a sy voalohany amin'ilay fanolorana fepotoana ametrahana ny fiarovantena ka raha manatrika eo zany ianao dia manaiky an'ilay izy a fa mbola ny taratasy ny lalefa hoe mba mi fotoana zahay araky ny lalàna ametrahanay ny fiarovantenanay valombe efapolo ora ve de zay no nefa ny sasany omena ray volana satria zay ny araky ny lalàna fa raha ohatra koa zao moa ady fifidianana le izy hafa koa misy 48 heures mary sotra toko fa mila mitondra ny fiarovantena nefa akory moa ny agagana fa valombe efapolo ora zay mbola tsy tapitra ametrahana ny fiarovantena de efa lazana fa fotoam-pitsarana ary tiako ny manambara
fa ilay fepotona valo mbe fapolora tsy misy lalana milazanjany raha ohatra ka hoe ady tsotra afatsy ny makasika ny fifidianana fa ivelan'ny fifidianana valo mbe fapolora dia tsy ara-dalana fa ny ara-dalana ny fanaovana ny fanajana ny fiarovana dia araky ny lalana mifehy ny ACC ny ordonnance portant ny ordonnance mahakasika ny ACC dia ray volana raha amin'ny fiantsoana voalohany anomanana ny fiarovana fiarovatena dia avy eo dimy amby folo andro dimy amby folo andro any an-danany sy ny kilany ka ty zavatra miseho tia dia atao amin'ny fomba fiazakazahana ary fanitsahana ihany koa ny fanitsakisahana sy fanosotsena ny lalàna. Raha tsy hivitsika momba ny eo anivo ny loholona raha satria efa naongana tsy olona tsoa zany andriamatoa raha zafy mahifaherimanana araka ny fanapahana no raisy ny fitsaranavo momba ny lalam-pandrenana ka misy olotero anazy andriamatoa Sylvain Rabetsarona satria alisitra iray ihany izy ireo tamin'ny fifidianana loholona andriamatoa herimanana raha zafy mahefa no loha ilisitra tamin'izay ka teo amin'ny alarana faharoa kosa andriamatoa Sylvain Rabetsarona rehefa miongana tsy olona tsoa nareo zany andriamatoa herimanana raha zafy mahefa dia miakatra ny lisitra faharoa dia andriamatoa Sylvain Rabetsarona izany fa noho izantsika ny fampahalalamba vakosa ny akon'ny fahatsiarovana ny datin'ny fahasivy amby roapolo ny volana marsa no tanterahana tetsy amin'ny mozole moa zany ny lanonana lehibe notsevina manokana ny fahafito amin'ny fitopolo taona ny tolom-panafahana nataondreo mahery fo ny firenena alavo an'ny fitiavatanindrazana nomariana manokana tamin'ny fametrahana ny fehezam-boninkazo sy famelomana ny afitsomaty teo amin'ny fasandreo mahery fo teny mozole avaratra Ambohitsaina izany ka nitarika izany ny filoham-pirenena Andrajoelina izay andro manan-tantara izany araka ny nambarany nandritra ny fandraisam-pitenenany ankoatra izay nampitaina tamin'ireo tanora tanikaetsan'ny toram-pahafana ihany koa ny fanevan'ny fitiavatanindrazana ho mariky ny fanomafisana sy fanomezana asina ireo ady sotolona natao teto Madagasikara ka tsy tokony atao ambanin-javatra hoy ny filoham-pirenena Andrajoelina andeha arantsika zony ampany tamin'ny lahateny zava-dehibe loatra izany tolom-panafahana izany satria ny tolom-panafahana no nahafahantsika mitondra sy ny roso nazahoana ny fahaleovantena zava-dehibe loatra noho izany ny fitiavatanindrazana ary ny fitiavatanindrazana dia fanilo mila ampitaina amin'ny taranaka faramandimby zavatra goavana tsy afaka kosehana ao an-tsaina ary miraikitra ao am-po ny tolona mpanafahana zay natao teto amin'ny firenena tsy azo adinoana izany satria dia maro ireo titanindrazana lavo noho izay fitiavatanindrazana sy mifitakina ny fahaleovantena izay izay indrindra no nanovantsika ny teny filamatra napetraka tamin'ity fankalazana ny sivy amby roapolo martsa efatra amby roapolo sy roa arivo ity dia ny hoe ny fitiavatanindrazana no fototry ny fampandrosoana ny fitiavatanindrazana sy ny tolona izay nataon'ireo razambe antsika no fototra ny fampandrosoana zay tiatsika petraka eto amin'ity Madagasikara malalantsika ity noho izany zava-dehibe loatra ny ainana foy ny raha latsaka noho izay fitiavatanindrazana naseho an'ireo razambe itsika ireo fa ny filoha Andrajoelina irery ihany no mbola sanytaky ny nosy rahavavy tamin'ny frantsay taorian'ny filoha dideratsiraka mariky ny fitiavatanindrazana lehibe izany hoe andriamatoa Alaira Marsona nanatitra ny fehezam-boninkazo tetsy Ambohijatovo ihany koa amin'izay fanamariana ny datin'ny fahasivy amby roapolo ny volana marsa izay maro izy ireo ny milazany tena no mpitolona ankehitriny nefa tsy manam-pikasana ny ampandrosana Madagasikara akory nambarany ihany koa fa maro ireo mpitondra miendrika sy tokony hipetraka any amozole fanazavana ary entin'andriamatoa Alaira Marsona teo amin'ny fandraisam-pioniriana andrianony zay rehetrarehetra nytolona ny na presidan Ambohijatovo ny mety tena reny
na prezida zafy albera reny tokony mendrika eo amin'ny mozony reny tena mitondra ampahatsorana amin'ny fony mitondra demokrasia teto amin'ny firenena tsy afaka miteny ohatra zao tsika raha tsisy amin'ny prezida zafy tsy navitan'izao ro rehetrarehetra zao zany tokony napetraka any mozony zany mendrika indrindra amin'ny mozony zanyzavazany tokony napetraka hoe ny adiko ary reto kosa tiako marina ny olona anankiray sanjoro zao mantsy mandeha be le resaka hoe le olona manazom-pirenena frantsay ve ny afaka mankalazan'le 29 mars zao no nazakeo amintsika kosa oka tsy tsara velatsitsy fa zao tsisy sah teto madagasikara teorina amin'ny prezida ratsiraka mitaky ny nosy malagasy satsy prezida andry ratsoelona izy ny sah ary teo amin'ny lapampanjakana mihitsy izy ny joro fa tsy niafinafina tany ambadika tany fa joro izy meo anay tsy mbola vita ny tolona tokony atao eto amin'ny firenena ary zava-dehibe ny fahatsiarovana izany isaky ny fasivy amin'nyroapolo ny volana amin'ny maritra tahaka izao hoy ny filohany antoko monima ndre matoa monjy aroandefo arahantsika toy izao ametrahantsika fanontaniana tokoa zany hoe mitovy ve ny fomba fitiavatanidrazany reo ray aman-dreny tany aloha sy ny tanora sy isika ankehitriny dia mifandraika amin'ilay fanontaniana teo hoe mbola misy tohiny ve izany a sa tsy misy tohiny ny tolona tamin'ny fito amby efapolo moa zany dia rahantsika mahalala fa ny adina ny fahaleovantena ny madagasikara ary mbola reharehantsika zany eo anivon'izao tontolo izao satria izany no maripisiny ity madagasikara ny firenena malagasy ary zany ny antony mahatonga ny fitondram-panjakana n'iza n'iza na ny nanohatra n'izany fahaleovantena zany tamin'izany fotoana izany ny fitiavatanidrazana irery any no fototry ny fampandrosoana miara-mandeha amin'izany fampandrosoana miara-mandeha amin'izany ny fampandrosoana sy ny fanafahana ny tandrazana satria isika eto Madagasikara amin'izao fotoana hoy ny filohan'ny delegasiona manokana Antananarivo renivohitra nandritra ny lanonana fankalazana ny 25 marsa tetsy Ambohijatovo manana ny tantarany teto amin'ny firenena ny tolona ary tsy tokony adino izany tsy tokony adino malagasy rehetra izany hoy ny fanazavany arahantsika toy izao andriamatoa Richard Ramanambitana ny tolona dia manana ny tantarany teto amin'ny firenena ary naseho an'ny teny filamatra apetraka ny fotoan'ny repoblika ny hoe ny fitaovatanidrazana no fototry ny fampandrosoana ka ny zavatra nataon'ny ireo mpitolona tamin'izany fotoana izany a dia nidika ho fampandrosoana amin'ity firenentsika ity betsaka ny rano latsaka betsaka ny rano latsaka tamin'izany fotoana izany ary betsaka ireo nahery fo amin'izany tolona ho an'ny fahazahoantsika ny fahaleovantena izany ankehitriny dia efa miroso miaraka mandeha any amin'izany lala ny fampandrosoana izany tsika amin'izao fitarihany fotoan'ny rajoelona izao ary ny tanànana Antananarivo dia mametraka izany fitiavatanidrazana izany mandrakariva mipetraka ho anany fon'ny olona izany fitiavana ny tanàna izany fa isan'ireo fikambanana nijoro tamin'ny tolom-panafahana ny aloha ny taona 57 ny fanampiana malagasy ramatoa Gisèle Arabesahala no nitarika izany tamin'ireo fitondranan'ny fandimby dia nanamarika hatrany ny datin'ny 25 martsa ny fikambanana misehatra amina asa maro ny fikambanana ary manana rantsana 4-50 manerana ny Madagasikara isan'ny ataon'ny fikambanana ny fananganana sekoly sy ny fanaovana lavadrano ny docter Randrianalisoa Andrianomentsoa filoha nasionaly ny fikambanana fifanampiana amin'ny malagasy no manazava teo amin'ny mikrony obiny andrana partiona izy ataonatsataona dia ny fanampiana malagasy miaraka amin'ny fanjakana izay ny fandimbiketo mankalaza nyty fitsingerenany 25 marsy ity ny antony dia tsotra fotsiny tamin'ny fotoana nyreny tolom-pafanafahana ireny a no fotoana zay nijorony sy nitsangana ny fikambanana fanampiana malagasy zay nijoro ara-panjakana talohan'ny tamin'ny taona 57 fa talohany zany taona 57 zany dia efa nisy ny fanampiana malagasy satria fantatsika tsara fa tamin'ny andron'ny fanjanahantany dia tsy afaka nanorona izany ny fanampiana malagasy noho ny lalàna zay napetraky ny frantsay talohany ireny ny fanampiana malagasy a niaraka tamin'ny namana vitsivitsy ramatoa Gisèle Arabesahala dia efa nijoro ary efa nitolona ho an'ny fitiavatanidrazana ramatoa Gisèle Arabesahala dia anisan'ireo sekretera niaraka tamin'ireo avocat frantsay
Anisany nanome tolokevitra ny nananganana ireo tsangambato ho fatsiarovana ny tolom-panafahana ihany koa ny fifanampinana amin'ny Malagasy. Izay ihany koa tompoko lasa itony vavy no antsika mamarana ny fampalalam-baovao tamin'ny ity maraina ity ankasitrahana feno ianao naharitra ny anozany hatramin'ny farany, ho arahantsika avy hatrany ny feon-gazety.